ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Fandaharana arahinao eto amin'ny Amitié Télévision isakariva manomboka amin'ny 8 oratsy sasany. Iarahana amin'ny pasteur Ertina Randriary Malala sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Ho ampitombona ho amintsika mianakavy ny fahasoavan'Andriamanitra raintsika sy ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo ary ny fampiraisana ao amin'ny fanahy masina. Mandroso ato anatin'ny tokantranontsika izay amin'ity ora sy fotoana ity ary izany teny mamy izay nalaina manokana tao amin'ny epistely nosoratan'ny Paoly Apôstôly ho antsika rehetra izany no entina miarabantsika mianakavy ato anatin'ny tokantrano ato ary iarabana ianao ihany koa pasteur Randriary Malala sy Ertina Davidson tafaradalana indraytsika eto amin'ity fahita lavitra sy ny onjam-peo ny 93.8 FM. Ya manona ny fiadanana tomponao pasteur Tovo miarabantsika mianakavy ato tokantrano atoko tompoko. Iny tompoko zava-panahy loatra moa zany ny ho ataontsika eto mialohan'ny amiti-pitinako angamba pasteur ny resaka zay fanaovantsika tamin'ny mpiaino tamin'ny farany teo dia manasantsika aloha zany hiaraka hivavaka indray ametraka amin'ity fandaram-potoana ity eo anatrehan'Andriamanitra ray. Ry Jehova Andriamanitra raiko tsara indrindra zay ny an-danitra misaotra anao ho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo satria dia mandefa ny teninao ianao tamin'ny namoronanao ny lanitra sy ny tany vao miteny ianao manao hoe misy mazava dia nisy ny mazava ary na ny zavatra tsy misy aza dia manaiky noho ny amin'ny teninao satria dia zao zavatra misy izao dia niainga tamin'ny tsy misy fa ny teninao no mampisy ny zavatra rehetra mampiaina ny zavatra rehetra afaka mamorona ny teninao ary afaka manafoana ihany koa. Mino zay tompo fa na dia izay aza nitondra ny teninao eto androany dia azona heverina fa afatra velona avy any aminao ihany koa zany mba hitondra famoronana vaovao, hitondra fiainana vaovao. Ny baiboly moa dia mampianatra ny atsak'ijanona fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny ka rehefa miai ny toriteny izay na ny fampianarana tahaka an'izao dia mitombona ny finoana ao anatinay ary zany finoana ao anatinay zany manasitrana ny marary, mampahiratra ny jamba, manangana ny malemy, mitondra famonjena ihany koa ho an'ny mpanota ary mamerina amin'ny laoniny ireo olona izay azo heverina hoe mety mangatsitsika na niala tamin'Andriamanitra. Apetrako aminao ary tompo izao fandarana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Eny tompoko tamin'ny omaly raha tsarotsika tsara dia anisan'ny novozina teto pasteur Ertina ny mahakasika ny hoe rehefa nateraka indray ny olona anankiray dia manana toetra vaovao. Izany hoe niala ilay toetra taloha na ilay olona taloha ozytsika dia iny toetranao taloha iny tsy miverina aminao tsony fa ilay olona vaovao na ilay toetranao vaovao miainga eo mihitsy ny fiainanao. Dia atao anatin'izany nametraka fanontaniana ihany koa tsika hoe fa maninona no mbola misy kristianina manota ihany na voafatotry ny fahotana. Dia tsotra be izy hoe tao zany le hoe tsy fibebahana marina fa ny olona tena ny bebaka marina dia tsy mahay manota intsony ary eo zany no mahatonga le hoe fa maninona no misy kristianina maro tratrana bloka azy dia ilay izy rehefa jerenao tsy hoe fizatoetra ary tsy asany devolo mivantana ihany koa fa vokatra ilay hoe ota tsy ny bebahana tsara ka rehefa tsy mibebaka tsara ilay olona dia eo anatrehan'Andriamanitra tsy misy ny hoe ity mpanota kristianina na ity mpanota jentilisa
fa mitombona foana ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny jaona toko 7:7 manao hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota fa izay mibabaka aminy sy manao sitrapony no henony. Ny eloko areo ny efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy. Noho izany pasteur dia zay no natonga antsika nampianatra ny zava-miafina na ny hoe tsy ambaratelo ny azo fijalian' Jesosy Kristy. Ozy lay Korintianina 1:1-20 novaka antsika manao hoe fa ny teniny amin'ny azo fijaliana dia famonjena ho antsika zay vonjena, herin'Andriamanitra ho antsika zay vonjena, fa kosa fahaverezana ho an'ireo olona tsy mino. Zany hoe ny azo fijaliana teo no nanafoanan'i Jesosy ny ozona rehetra teo amin'ny fiainantsika, teo no nitondrany Jesosy ny fahotantsika rehetra, ary anisan'ny nahazo valim-bavaka voalohany tamin'io azo fijalian'i Jesosy io dia lay lehilahy anankiray jiolahy teo ankavanany izay miteny tampitiavana be ary azo antoka amin'ity satria Jesosy dia mpandika ny vosiny fo mahalala ny eo am-pon'ny olona, dia nahita n'io zazalahy io na dia efa voaheloka afaty azy dia niteny taminy manao hoe Jesosy io tsarovy aho rehefa avy amin'ny fanjakanao ianao. Dia hoy Jesosy anio no iaonanao amiko any a-paradisa. Zany hoe teno eo ihany dia noporofoiny Jesosy tamin'ny alalan'ilay hazo fijaliana netiny fa afaka mamela heloka Jesosy Kristy Tompo ary mitondra famonjena na dia ho an'ny mpanota voaheloka teo ambony azo fijaliana mitovy aminy koa aza ny azo fijaliana zay nentin'ity Jesosy Kristy Tompo ity. Eo pasteur no tiana atongavana hoe na izy tsika mandre ato anatin'ny tokantranotsika ato ka mieritreritra ny tenanao tena hoe mpanota matevi-kototra ianao na mpanota tonontonony ianao na ho mieritreritra ny tenanao olo-kendry be ianao nefa tena tsy mbola nandray an' Jesosy tao anatin'ny fonao, tsy mbola nibebaka marina tamin'ny fahotanao, tsy tena matsapy ianao hoe voasasan'ny rahan'i Jesosy ary tsy fantatrao ny lakile na ny zava-miafina na ny tsy ambaratelo nyty azo fijalian'i Jesosy izay namononan'i Jesosy Kristy Tompo ary mba amonjena antsika, dia mampafantatra anao zay fa manana anjara lehibe amin'izany ianao zay mandre ato anatin'ity tokantrano na mijery an'ity fahitalavitra ity. Zay ny amin'iny famidimpitinan'iny pasteur Ertina fa dia amaky ny tenin'Andriamanitra ny tenako ary dia miainga indray tsika rehefa avy eo zany amaky andala-tsoratra masina anankiroa ato amin'ny bokon'ny Romanina toko 9 aloha no vakiko voalohany dia eo amin'ny 5 manao hoe fa izay araka ny nofo dia mihefitra zay zavatra ny nofo, fa zay araka ny fanahy kosa mihefitra zay zavatra ny fanahy, fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana, fa ny fihevitry ny fanahy kosa fiainana sy fiadanana, satria fandrafiana n'Andriamanitra ny fihevitry ny nofo fa tsy manaiky ny lalàn'Andriamanitra izy sady tsy hainy akory zany, ary izay ao amin'ny nofo dia tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra. Dia vakitsika ny Galatiana toko 5:7 manao hoe fa ny nofo manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra ny nofo ary mifanohatra izy roroa mba tsy azahoanareo manao zay zavatra tianareo, fa raha tarian'ny fanahy ianareo dia tsy mba ambanin'ny lalàna. Pasteur Ertina. Zava-dehibe pasteur Tofo izay teny fampidirana sady famidimpitinana zay efa noentinao teo izay tsara tokoa no manamarika fa araky ty tenin'Andriamanitra eto amin'ny Romanina toko 9:5 dia ozy izy hoe fa zay zavatra araky ny nofo dia zay araka ny nofo dia mihevitra zay zavatra ny nofo, fa zay araky ny fanahy kosa dia mihevitra zay zavatra ny fanahy, fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana, fa ny fihevitry ny fanahy kosa dia fiainana sy fiadanana. Ny fihevitry ny fanahy dia fiainana sy fiadanana. Ny zavatra voalohany pasteur Tovo rehefa tonga Jesosy dia tsara fantatry ny olona hoe inona no nomeny, inona no nomeny, inona no nentin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana, inona no tokony ho azon'ny olona rehefa mino an' Jesosy izy. Hoy ny teniny any amin'ny Jaona toko 10 hoe zaho avy mba hanananareo fiainana sady hananareo fiainana be dia be.
zaho avo jesosy mba nanareo fiainana sady aminareo fiainana be deabe zany hoe fahatongavan'i jesosy voalohany no tena natolotry jesosy tembony ady fijaliana dia fiainana ho atsika tsara manamarika ny pasteur fa misy olona tena manam-bola tena manam-bola tena manam-bola ary tena feno volany daholo ny any amin'ny banky rehetra fa tena tsisy filaminana zany izy pasteur tsy manam-piadanana tsy manana fiadanana zany izy tsy matory isak'aina misy fanahy manaritrarina foana misy fanahy mampatahotra raha mba ohatra izy zany ka mahita tory dia manofo ratsy raha mba ohatra izy mahita tory dia misy zavatra mampatahotra ao anaty nofo manofo hoe menjerany anaty antsana be zany dia manofo menjerany anaty maloto ndraindray manofo fahanan'ny olona maloto dia manofo miresaka amin'ny olona maty reny foana raha mba mahita tory zany manofo mitsofoka ny apasa dia manofo milalao faty dia misy fotoana izy ndray no manofo hoe alevina hoana izy maty hoana izy dia alevina dia na izy mahita tory dia zany ny zavatra mahazo azy na izy tsy mahita tory mihitsy na izy tsy mahita tory mihitsy dia misy fotoana indray izy manatona mpitsabo ohatra manatona dokotera dia zao mena pile fa patoriny dia izy le mahazo pile io dia zao ny maso mikipy fa ny sainy tsy matory izy zany ohatrany hoe matory mikipy ny masony dia midaboko izy satria reraka fa ny sainy maniditsidina be any amadimatika any maniditsidina tena dia misy zavatra mampiororo sy mampatahotahotra azy dia ohatra ny mieritreritra foana izy hoe ho faty nefa ny volany amin'ny banky amina miliara ny fananana feno raiky ny tapitanety ny orinasa ananana ny entreprise ananana zavatra rehetrarehetra ananana mpiasa be da be ananana fa ny fiainana tsy mahita ny fiadanana tsy misy ny fitsaharana tsy misy tsy mahita filaminana mba matory amin'ny alina isaky mihinana n'le pilina zany dia ohatrany hoe mihinana n'le pilina dia ohatrany hoe fijery mivady aman-janaka dia io fa matory nefa izy matsiaro ohatra mitsingevangevana zany ananana tsy mahita fiainana tsy mahita fiainana tsara manamarika an'izany pasteur misy olona tena manana vola be fa any anatin'ny ray any any anatin'ny ray any anatin'ny tranonjazy any anatin'ny trompiany any anatin'ny tovany any misy zavatra tena manaitaina ary tena mijaly dia nefa izy manana ndraikitra ihany amin'ny fiangonana izy ny mifanaky izy dia kônina ajajain'ny olona mihitsy izy amin'ny toeram-pivavahana sponsor ny toeram-pivavahana ao am-piangonana isaky ny amboarina tilikambo dia izy manamboatra azy isaky misy lana vola am-piangonana dia izy foana aloha ny atony ny ampitandrina voalohany ary izy tena manana ny maizy azy mihitsy izy mba mampindrana tomobilina fiangonana rehefa mba manao tafika masina iny ny dekona na ny stiny koralina na ohatra zany dia mba izy ny manome taxi be maromaro fa izy amin'io tena midididry ao anaty aretina mijaly ary tena mampalay aloha za pasteur dia zao mba anarana izy manambady azanao manambady fa tsy afaka miaraka amin'ny vadiny malemo azy izy dia mahavarina fa izao ohatra ny teampirafona izy azanao te araka amina vehivavy hafa ny ambadika any ivelan'ny tokantranony na dia tsara taray aza ny vadiny na dia tsara taray le vadiny dia mahavarina fa raha voakaiky ny vadiny izy dia tsy mahavita na inona na mihitsy dia mijaly dia tena mijaly tsotra ny antony pasteur iresakantsika androany momba ny hoe maro moa tsika dia nresaka momba ny azo fijaliana satria ary andro antsika dia mbola teo anatin'izany satria dia misy zavatra tsy fantatry ny olona hoe inona no entin'i jesosy tao misy fotoana moa tsika pasteur miresaka ihany atony hoe misy olona potiky ny trosa potiky ny aretina fiainany mijaly ory sisisisisy fa misy olona nge tsy mananjava mahory mihitsy raha vola nyresahana manana izy arena nyresahana manana izy miliara nyresahana manana izy zay resahanao rehetrarehetra manana ary izy tsy mijaly raha tarafinao ty ivelana misy vehivavy mijery atsika amin'izao fotoana zao tena vehivavy manana ny maizy azy ary manakatao ny zanany rehetrarehetra manana katikatira daholo efa navitany trano daholo ny zanany rehetrarehetra navitany trano be daholo ary nananganan'izy mivady orinasa daholo
fa izy mivady ao anatin'ny tokantrano izy mivady reny io fa tsisy fifandraisana mihitsy le rangahy tena mampirafy arena anatin'ny adalana faratapony dia le raha matorery misofrira mangina ao an-tranao fa tsy tia mpafantatra ny zanany izy hoe inona ny fijaliany ataony nampijaliany mivadiny azy dia misofrira tsy mahalala ny ataon'io rangahy eny ambadika any misy fotoana le rangahy mba tonga ao an-trano any miray fandrina amin'io fa dia zao amandritry ny alina miray sasany alina vao matory fo anaty Facebook foana milona ao anaty Facebook foana dia io foana ny fandraisana dia afempen'le rangahy ny telefona dia tsy hay le jeren'le rangahy ao mandritry ny alina ao anatin'ny telefonina io dia le raha matony matsiary mba mitady tambotambo mitady fitiavana fa dia ahilikiliky le rangahy dia ohatratra zany nefa dia ny volana anana zao tadidiorana bavy rahalahy efa nisy zavatra be da be nentin'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana ny fahotana ny voalohany amin'izany pasteur anala antsika amin'ny fahotana ary matona reo mivady samy dekonina ao am-piangonana nefa rangahy vadinao tratran'izany problème zany dia misy zavatra tokony ho fatarinao ny sitrapon'Andriamanitra ary ianao raha matoa io mihitsy no tokony manao dingana voalohany mahafantatra ny tena sitrapon'Andriamanitra pasteur Tofo misy dingana ara-panahy tokony ho tsatrarinareo anatin'izany dingana ara-panahy matoa mitranga ny savorivory pasteur ao anatin'ny tokantrano anankiray mety hoe raha tarafiny ety ivelany ao zareo tena hoe olona manana ambiampy olona sambatra fa maninona ny misy savorivory ao ity ten'Andriamanitra ity marina foana hoy izy eto amin'ny teny Romanina 7:21 fa ny fihevitry ny nofo dia fahafatesana fa ny fihevitry ny fanahy dia fiainana sy fiadanana ny fihevitry ny nofo tsy maintsy fahafatesana korotana problème adila fakahalana fanilikiliana zany ny fihevitry ny nofo raha mbola misy zavatra raha nofo zany pasteur ao anatin'ny tokantranony olona dia zavady dia tsy maintsy fikorontanana ny ao na misy aza ny vola dia alahelo ny ao tsisy fiainana zany ao fa alahelo ny ao na misy aza ny arena dia famohizam-pony ao te hamono tena foana ianao te hokivy foana ianao tena te hitady fiainana te hivoaka ny trano foana ianao hoe aiza ny ahitako fiainana fa tena hitako tena tsy milamina mihitsy aiza ny ahitako toerana analana azy analako an'izany problémako zany ny tena foto zany problème zany pasteur dia tsotra ihany lay herin'ny azo fijaliana mihitsy lay herin'ny famonjena mihitsy ny tsy voaray an'ireo olona ireo anarana izy zany dia efa ohatrany hoe fa mbo malaza ny anarana hoe mpivavaky nareo dekononareo dia misoratana dekonina tokoa izy satria nahoana mba izy mba mpanao mba mafanafana foam-piangonana fa le zavatra miafina ao anatin'ny fiainanao misy fahotana miafina ary zay zavatra zay pasteur no ilaina ampianarina nreto olona ireto raha iverenako lay galatianina toko 5:20 teo bekenao teo dia hoe ozy izy hoe fa ho za mandehana araky ny fanahy dia tsy hatateraky ny filany nofo ianareo fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra ny nofo ary mifanohatra izy roroa mba tsy azahoanareo manao zay zavatra tianareo ny maha-olombelona io pasteur dia zao misy zavatra anankiroa maha-olombelona antsika misy zavatra anankiroa ny ray le nofo dia ny ray le fanahy efa nisy fotoantsika am'raha tany ambomboalohany tany nanazavan'izay ity nofo ity dia manana zavatra tiany atao mitovy daholo raha vao olombelona rehetra pasteur Tofo misy fanerina manokana na hoe filana misy filana dia misy fanerina manokana ny olombelona rehetra manana an'izany tsisy olombelona tsy manana zany fa manana zany daholo ny olombelona rehetra manomboka hatramin'ny zaza voateraka dia manana filana manana fanerina anisan'izany ohatra fitiavatena io olombelona io tsy nampianarina hoe ho tia tena tsisy nampianatra azy hoe endany ianao alohanao manana fitiavatena fa tsy tena ho azy olona io hatraniny izy mbola kely vo mandady vo minono dia efa manana fanahy manana azavady manana toetra maha-olombelona tia tena dia mandra-pahalehibeany izay toetra maha-olona izay dia entiny eny fiarahamonina azanao dia mitombo ao anatiny ao dia rehefa arakaraky ny mahalehibeany olona io dia miamitombo ny le filana ao anatiny miainga fitiavatena aloha dia mitombo amin'ny fialonana jereo mane ny zazakely pasteur to hoe voaroa taona monjy izy ka nonony zazakely hafa ohatra nonona na ny mama ny mitaiza zazakely hafa dia misy fialonana ho azy tsisy nampianatra azy hoe manaova be fialonana
fa misy fialonana ho azy zany le zavatra ranofo dia mitombo tsikelikely eny araky ny fahalebiazany dia mitonga hatrany amin'ny fahavetavetana tonga hatrany amin'ny filan-dratsy tonga hatrany amina fifohana fisotroana fielokana fafinaretana fahotana sy fahalotona sy faharatsiana rehetrarehetra io lasa miaina am'zany zany le olona pasteur atovina revitra marivony dia arakaraky ny mahalehibe azy raha toa izy ka tsy tafiditra ao anatiny jesosy dia mitovy daholo i fiainan'ny olona io raha tsy toetra daholo lasa tsy maintsy mampirafy daholo tia vehivavy hafa akoatra ny vadiny tia adalàna tia misotro tia balina tia lamody le lamody resako eto le lamody fijejojejono sy le lamody mitanjatanjaka tia an'izany tia an'izany daholo na vehivavy na lehilahy tia mirehare tia tena vo mainka amy mitombo zay le hoe nofo pasteur atofo ka raha to le olona ka tsy miditra tao anatin'ny tsara jesosy tsy fantany le herin'le azo fijaliana pasteur atofo tsy ndriko tsara tsy fantany tsy misy fitraikany eo aminy le herin'ny azo fijaliana dia mivavaka izy miditra any am-piangonana fa ireo toetra sy maha olona azy reo nofo reo dia mbola hisongadina eo aminy any azanao mety miditra am-piangonana izy mety manainaiky izy am-piangonana mety vita batisa tany anatin'ny ranobe reny izy mety mitsofoka ao anatin'ny fiangonana zandryn'le manao alelusia maininy reny izy fa izao raha tsy tena tafiditra tao anatiny le rahan' jesosy lay jesosy lay herin'ny azo fijaliana dia izy mivavaka mety miteny am'teny tsy fantatra mihitsy fa zay le volazan'ny tenin'andriamanitra hoe raha mbola ara-nofo ny olona anankiray dia ny vokatry ny nofo amin'le galatiana 5:10 fijangajangana fijerijejona fahalotony fanirian-dratsy fanaovan-dratsy tsy karazana tsy fahamarinana rehetra fanompontsampy fahamamona zay zany ny vokatry le izy zany hoe le olona tafatsofoka any am-piangonana fa tsy tafatsofoka ao am' jesosy zay le olona voasoratra hoe ao anatin'ny registre ny fiangonana mety ho zanam-pelezana izy mety ho dekona mety ao anaty boky volamena mety ao anaty boky volamena mihitsy ary tena navita be fa tsy voasoratra ao am'bokon'ny fiainana satria le izy pasteur zany araky le teninao teo hoe raha vo tsy fantatry ny olona mihitsy le hoe za ty ene ka voaombo miaraka amin'ny kristy amin'ny azo fijaliana tsy za tsony ny velona fa kristy ny velona tanatoko dia mbola lasa ara-nofo foana satria lay fihevitry ny nofo zany tsy mirara zay zavatra ara-panahy zany mihitsy fa ny fihevitry ny nofo dia hoe na dia manao asan'ny tompo aza dia misy fanirian-dratsy any atao anatiko hoe ndia anao an'izao a mitsiritanyry rana bavoria tsiritan'ity rana datya misy naotorianao aza ny tenin'andriamanitra hoe nareo mba mandehana amin'ny fahamasinana dia any an-tsainy any manohitra indirect izy na manohitra direct hoe ny anao mandehana ianao fahamasinana fa zay za terenao anaraka ny sitraponao hitanao misy zavatra manohatra ao anatiny ao vokatra zavatra zay pasteur estena ka zava-dehibe zay alalana an'izay hoe raha mbola midomina ao amin'le olona le nofo dia tsy maintsy mitarika azy anota foana i pasteur ka misy zavatra tokony hofantarina tanteraka ozy mivolaza am-baiboly tam'ty galatiana 5:10 ty hoe eo amin'ny 9:7 fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra nofo ary mifanohitra izy ololo ato anatytsika ato zany pasteur misy zavatra roa mifanohatra ohatrany hoe misy olona anankiroa mifanohatra misy olona anankiroa le ray a le ara-panahy tianao ny sitrapon'andriamanitra fa ny raindray le ara-nofo tia anao balina foana tia ampirafo foana tia isotro zavatra mahamamy foana filan-dratsy oatra zany io masonao io lasa misy fitsiritana ty zavatra hafa foana zay tiany le nofo zay fa le fanandray zany a mangetaheta hoe tia hivavaka tia hanompo an'andriamanitra zao anefa ny zavatra mitranga pasteur araky le fanazavana nentinao teo tsy mahay manao ny sitrapon'andriamanitra mihitsy lay olona raha mbola ara-nofo na ho terena anao ny sitrapon'andriamanitra izy tsy mahay manao ny sitrapon'andriamanitra izy ary zany natongavan'i jesosy kristy tompo satria miverintsika amin'ny lesona teo aloha misy olona niteren'le lalàna izy mba hanao ny sitrapon'andriamanitra dia ohatrany hoe manao an'le sitrapon'andriamanitra eny izy tanteran'le izy avy aty ivelany fa saingy zao le fanirian-dratsy ao anaty mbola ao ihany dia zay mahatonga ny apôstôly paoly nylaza manao hoe raha ohatra izy tamin'ny fitandremana ny lalàna dia tsy nanatsiny mihitsy zany hoe tena voatandriny mihitsy zany ny lalàna fa saingy zao matsiaro izy fa voageja matsiaro izy fa olona ra-nofo dia rehefa niaona tamin'i jesosy izy dia
tena niova zato isanjato mihitsy pasteur Ertina ny momba ny apôstôly Paoly zay nanana ataoko hoe traikefa lehibe teo amin'ny fitandremana ny lalàna nanana ihany koa ny traikefa tamin'ny fandraisana an' Jesosy Kristy tompo zany hoe olona ranofo be izy teo aloha na de atao mpivavaka azy satria niterena hitandrina ny lalàna fa rehefa tato amin'ny tompo izy zany nandray an' Jesosy Kristy tompo ka fantan'ilay Jesosy niantona teo ambony azy fijaliana nanolotra ny ainy de nanaiky izy zay moa le tenitsika hoe ahoana le hoe mandray an' Jesosy miverina amin'ny somary miverina kely am'izay le mandray an' Jesosy de zao manao fanekemponona ianao eo amin'ny vavanao ozy ny Romana 10 hoe raha manaiky an' Jesosy ho tompo amin'ny vavanao ianao ka mino amin'ny fonao fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty de hovonjeny ianao fa mivava no anekena azahoana fahamarinana ary amin'ny fo no inona azahoana famonjena zany hoe misy fanekena taonao rehefa avy ny bebaka ianao de manaiky an' Jesosy de tsisy Jesosy tonga de ho raisinao mivantana fa zay fanekemponono zay no ataonao de lasa ozy lay Jaona 1:9 hoe fa izay rehetra nandray azy de nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra de misy zavatra nanaitra ana le teninao teo pasteur le hoe be deaibe tokoa ny olona manan-karena manana ny maizy azy avy aty ivelany mety ho kristianina mihitsy fa mijaly izy amin'ny toromaso amin'ny alina de eto ambany masoko eto mamadibadika baiboly eto de misy tenin'Andriamanitra fanandrify am'izay omenantsika ihany tontoko sy andininy to satria ndaray mantsy misy manontany manao hoe tsy ara baiboly zany zavatra resahanareo zany pasteur de ty misy andininy atao amin'ny mpitoro teny toko 5 ny andininy 7 de ozy izy izay ty vola tsy eto vokovola ary zay fatrapiti arena be tsy eto voko ny fitombon'ny arenany fa zava-pony zany de eo amin'ny andininy 120 de ozy izy manao hoe mamy ny toromaso ny piasa na omakely na omambezy fa ny aben'ny fananany manan-karena kosa no tsy ahitantory zany hoe misy karazan'olona zany manam-bola manan-karena tsara bika tsara endrika manana diplôma mivezivezy makany Chine isan-kerinandro na makany Thaïlande na makany Singapour na makany Dubai manao ny afera rehetrarehetra ary de manana ny maizy azy fa tsy manam-piadanana tsaroko eto lay tenin Davida ao amin'ny Salamo 2:3 ny andiny voalohany sy faharoa manao hoe fa sambatra ny olona zay voavela heloka sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona zay tsy isain'i Jehovah heloka ary tsy misy fitaka ny fanahany i Davida tamin'ny fotoana io pasteur Ertina tena hoe tao anatin'ny fitondram-panjakana matanjaka mihitsy ny fanjakan'ny Israely zay nentiny tamin'izany fotoana zany nanana volamena maro izy nanam-bola maro izy nanana vady tsara tare izy nanana miaramila be deaibe izy ary anisan'ny fanjakana matanjaka nila teto ambonin'ny tany ny fanjakana fa zao ny zavatra nahavariana rehefa nijory vavolombelona izy de ny fantany Dios izy manao hoe sambatra ny olona zay voavela heloka sy voasarona ny fahotana zany hoe ny olona anankiray miainao anaty fahotana mbola ao anatin'ny heloka zany hoe mbola tsy voasarona le heloka mbola tsy niala tao aminy le fahotana sy le heloka de marina ny volazanao teo pasteur hoe tsy milamina ao anaty ao tsy mahita tory ianao tena tsy misy fitsarana ao anaty ao ary zany ry havana malala ao amin'ny tompo no ientsona ianao hoe zao vanim-potoana zao de tena vanim-potoana midanadana ao antsika mihitsy ny famindram-pon'Andriamanitra satria ny zavatra nataon'i Jesosy Kristy tompo teo amin'ny azy fijaliana de tsy nataony ho an'ny jiosy rery na ho an'ny taranaky Davida aranofo rery ihany na ny taranaky Abrahama fa nataony ho atsika malagasy izay mipetraka eto Antananarivo na aty amin'ny faritany zay mijery an'ity fahitalavitra ity ianao de tena hoe natao atsika izany heriny azo fijaliana izany misy tantara ray ao amin'ny baiboly eo pasteur ao amin'ny filazantsarany Marka 10:20 izay ny andininy 7:30 de misy tantarana miaramila anankiray io miaramila io zany miaramila romana izy io anisan'ny nanindrona ny lany voan'i Jesosy Kristy tompo de ara-tantara hono fa tsy ao anaty baiboly ndray ty zavatra resako ty de pomaso io rangahy io zany hoe tsisy maso ilany dia rehefa nole fonina Jesosy Kristy tompo de mifatsitsitra tany amin'lay rano Kristy izy amin'io le tena olona tsy mino an'Andriamanitra eny de rehefa mifatsitsitra tany amin'le rano Kristy de nazo an'le mason'ny poka io zany de tonga de nahiratra le rangahy de zay natonga azy ny teny manao hoe marina tokoa fa zanak'Andriamanitra io lehilahy io zany hoe la herin'le azo fijaliana zany de manasitrana
ary mitondra famonjena ary mahatonga ny olona anankiray iaiky satria mahita fahagagana izy dia ilaza izy manao hoe tena zanak'andriamanitra marina jesosy kristy pasteur Ertiny. mazava tsara zay pasteur Tovo a miresaka tsika toy ny heriny zany atao hoe azo fijaliana zany ary iverenana foana le hoe maninona no mbola misy foana ny kristiana aranofo dia misy koa ny ara-panahy mahatonga ny valim-bavaka voasakana mahatonga atsika tsy tafaray tsara amin'Andriamanitra ary ndray andro any aza pasteur dia tonga atsika voasakana hiditra ny lanitra raha mbola voafatotra ny aranofo ny fahotana ny olona anankiray dia voasakana tsy ho tafiditra ny fanjakan'Andriamanitra eto ambonin'ny tany zany dia voasakana ny valim-bavaka rehetrarehetra zay angatahana mbola mafisiko foana le hoe indraindray inga izy miditra ny am-piangonany izy tena manao didy am-piangonany izy tena mivavaky izy tena manao zadra rehetra am-piangonany kanefa raha mbola misy fahotana pasteur Tovo dia izay ny manakana an'Andriamanitra tsy hanao zavatra eo amin'ny fiainan'ny olona izay fahotana zay mbola manakana ny valim-bavaka rehetrarehetra eo amin'ny fiainan'ny olona ary sady manakana azy eto ambonin'ny tany no anakana azy ho any an-danitra anakana azy any an-danitra hoy le tenin'Andriamanitra tamin'ny Galatia toko 5 hoe ny nofo manohatra ny fanahy zany hoe rehefa mbola miakatra ity nofontsika ity pasteur Tovo dia miendanja le ara-panahy rehefa miakatra ndray le ara-panahin'le olona dia mihena le nofo somary azavao kely pasteur satria misy olona mametraka fanontaniana amin'izay zavatra zay hoe ho atao atsirambina ve zany le fiainana ara-nofo le fiainana ara-nofo mantsy a mbola tsy nazavaintsika le mahakasika an'le hoe ohatra ny fitadiavam-bola zao zavatra ara-nofo anazava mihitsy azy io manana ndraikitra goavana eto pasteur tena mitodika mihitsy amin'ny mpitandrina sy ny mpitondra fivavahana satria tena anjara atsika zany io moa pasteur misaviritaka misy fotoana firenena mikorotana ny firenena ary rehefa mikorotana ny firenena dia tia no zavatra somary mahatsikaiky any rehefa tsy voandroany tsy vo am'izao fivatra am'izay hatramin'izay zatrany amin'ny 91 ny nakaty 1991 na mbola tany aloha tany azy raha vao misy fikorotana eto firenena dia zao atsona foana mpitondra fivavahana fa manina moa ny mpitondra fivavahana no atsony dia atsony izy ireo satria hoe reo ny ray aman-dreny ara-panahy dia tia ny mahatsikaiky na le somary tsy tian'le mpitondra fa le manotohatra eo mpivavaka na le mitondra eo zay korotanina zay ho alana eo mpivavaka dia ohatra zay foana hatramintsaiky firy-taona lasa efa 30 taona mahery tanao any zay pasteur teo eo ngamba zay tantara zay dia ohatra zay na ireo zay le analan'le hoe tsy mety ho an'io mpivavaka na le eo amin'le fitantanana ka hoe milaza hoe mety io mpivavaka dia eo ny antsonan'le hoe ray aman-dreny ara-panahy hoe tongavina reo ray aman-dreny ara-panahy fa andamina eo zany no ahitanao fa samy mpivavaka daholo na le andany na le akilany dia ny ray aman-dreny ara-panahy no mitsofoka mandamina azy marana ndraiky sy tsika pasteur tsika mpitondra fivavahana za zany tena milaza an'izay hitaiza ny ondry marana ndraikitra ny mpitarika fivavaha hibaiko ny ampianatra ny ondrytsika satria mahatonga ny fikotranana raha mandikitsika eto amin'ity Galatia toko 5:10 dia eo amin'ny 5:10 vakeo ny pasteur Tovo mankatako vakina hoe izay manambara tsara aritrery amin'ny 20 fa miariary ny asan'ny nofo dia izao fijangajangana falotona fijejojejona fanompontsampy fanaovana ody ratsy fandrafina ozy fifampiandanina ozy izy adilahy fifandirana fiafinafonana fisarahana fitokona fialonana fahamamona filalaovan-dratsy ary ny toy izany zay lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahinko fa zay manao zany dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra hitanao raha mijery ny tenin'Andriamanitra io anao dia reto avy mivokatry ny nofo izy Paoly apôstôly
dia tafiditra ny fandrafiana fifiafinafona na adila fifandirana fifampiandarina fisarana fitokoana fialonana satria hitange zany e ary zay no anisan'ny mampisavoritaka ny firenena io atao anaty baiboly voasoratra no anaty baiboly ny atao mampisavoritaka an'izy io dia iza nefa ireo misavoritaka ireo iza reo miady ireo tsy iza fa ny olona miditra any am-piangonana ihany milanja baiboly ihany izy rehefa lahady milanja baiboly ihany izy rehefa miseho kristianina daholo ihany iza reo mikorotana ao atokantrano reo iza reo mpivady miady ao atokantrano reo mpivavaka daholo izy mivady deko samy dekona ireo azanao iza reo izy mianakavy eo amin'ny akonana ireo le zanany lahy manohatra ny rainy le zanany vavy manohatra ny reniny lasa mifokarangony à l'âge de 15 ans nefa io zazy io nampianarana sekolelady nefa mianatra sekolelady izy ny alady ny andavanandro izy mifokarangony à l'âge de 15 ans iza ireo manao akarazana adalana sy fahotana mameno boaty ny akamarony misotro labera toka izy ireo mifoka zigara ary ino izy ty mandany sigara mipakepake isanareo ny akamarony reny nge paster kristiana dony manana ndraikitra ho amatsy anao tsika mpitondra fivavahana ka misy zavatra satria anao no miteny ahoana le mandeha araky ny fanahy le mandeha araky ny fanahy paster dia misy fitezana sy fampianarana miainga avaty amintsika mpitandrina itsika mpitoroteny fa raha vao nitoroteny itsika no tsy mitaiza ny olona araka ny baiboly dia zany mahatonga le olona mandeha araka ny nofo mandeha araka ny nofo fa tsy mandeha araka ny fanahy azanao reo olo reo ange raha ny tokony ho izy dia zao hoe zay ampianarinao no arahany zay ampianarinao no arahany fa eo any olana ary io moa le tenin'ny paoly apôstôly manao hoe asiko mafy ny tenako mba ho mangana miaingy amintsika zany paster miaingy amintsika amin'ny rahalahy eto dia mety efa paster sy mpitondra fiangonana sy mpitondra fivavahana rehetra matoa mikorotana ny firenena matoa mikorotana ny tokantran'olona matoa be ny jiolahy matoa ny firenena tena tsisy fahamarinana matoa fiany kolikoly kolikoly any amin'ny tribunal any amin'ny birao mpanjakana rehetra any amin'ny birao ana polisy na rehetrarehetra any amin'ny domaine any amin'ny fananantany matoa ny fiany kolikoly ary tsisy fahamarinana reo olona rehetrarehetra ambony birao reo nge paster reo olona rehetrarehetra ambony birao any amin'ny fananantany any amin'ny domaine any amin'ny tribunal any amin'ny birao misy fahefana rehetrarehetra mpivavaka daholo reo rehefa lahady mpivavaka daholo reo rehefa sabotsy kristianina daholo reo fa izao no mampalahelo ireo ihany le manao ny tsy fahamarinana manao n'le kolikoly ka mamadika ny tsy rariny ho lasa rariny mamadika ny ratsy ho lasa tsara loh izany tena misy andraikity ny mpitondra fivavahana mihitsy satria misy zavatra tsy tafapitany amin'ny olona misy zavatra tsy tafapitany amin'le mpivavaka mahatonga aza mandeha araka ny nofo mahatonga aza mandeha araka ny nofo tenin'Andriamanitra io fampianarana io mila fampianarana amin'izao vanim-potoana zao paster tena manova fotom-pisainan'olona ary eo le misy olona miteny moa manao hoe ny anareo nitoroteny lavage de cerveau ny anareo fanasana todo baiboly fanasana todo tena marina zany paster fa nitoroteny tena fanasana todo mihitsy ny baiboly tena fanasana todo tena lavage de cerveau mihitsy ny ataontsika eto satria le cerveau an'le olona maloto zay mihitsy ny voalaza amin'ny baiboly mihitsy any no miteny an'izany io teny toreny io dia rano fanasana madio raha teo ianareo izy no niteniko efa madio raha teo ianareo no niteniko any amin'ny Jaona toko fahatelo madio raha teo ianareo no niteniko izany hoe le tenin'Andriamanitra tena fanasana fa tsy ny atodoanao ihany no mila sasana amin'izy io paster any anatin'ny fo ny fo mila saina ny maso ny saina ny maso ny tenanao ray manontolo dia misy toroteny zany mila ampidirina ny anatin'olona anisan'izany ohatra zao tetianjavatra resako teny paster mialatseny amin'ny laza nyteny satria tsika amin'ny rahalahy zany eto zao miresaka tsy miresaka ho an'ny mpanota fotsiny amin'le fampitahorana fa miresaka ho an'ny olom-bovonjo miresaka ho ampintsika io fa raha miresaka ampintsika dia misy fampianarana ho zaraintsika eto tadidio angery havana tadio nge paster fa zava-doza nge paster ny fanaovana kolikoly io e indrindraindrindra le kolikoly a resako eto le kolikoly hoe famadiana ny ratsy ho lasa tsara famadiana ny tsy rariny
ho lasa rariny ary ny famadiana ny tsara ho lasa ratsy ary ny famadiana ny mariny ho lasa tsy mariny zavadoza pasteur ny fanaovana an'izany misy olona mako mba mandray vola ihany samy hafa le hoe mandray kolikoly ny famadiana ny tsirariny ho lasa rariny sy le hoe misy ohatra hoe misy za zao ohatra rehefa manao zavatra man'olona na tsy any am'biraom-panjakana azy azanao fa satisfait afa-po tamin'le zavatra nataon'le olona dia mba fafalipo na tsy any am'biraom-panjakana ary manao an'izany azanao na any amin'ny hôtely aza manao an'izany rehefa tsara le sakafo nafinaritra mba hitao le garçon na le fille mikarakara dia mba misy amina kely tsy kolikoly iny fafalipo fakasitrahana misy fotoana ohatra mba misy olona tena hitanao mikarakara nanao zavatra ary tsy arak'le fikarakarana ny tombontsoa azonao dia anao mahatsiara tokony mba zay le voalazan'ny tenin'andriamanitra eto novakitsika teo zao le galatiana toko fa 5:7 asan'ny nofo fa eo amin'ny 2:20 indray le fanoatra am'izay dia hoe ny vokatry ny fanahy kosa voalohany indrindra ao fitiavana fifaliana fiadanana faharipo famorapana fahanaovatsoa izy tsy miteny hoe kolikoly a fa fanaovatsoa fahalemem-panahy fahonona-po dia jerenao tsara zany paster fa ny olona indray zany rehefa afaka tao amin'ny ara-nofo dia lasa manana n'ilay toetra ara-panahy fa misy zavatra ohatran'ny mampitahotra kely le 9:20 hoe zay rehetra manao an'ireo le zavatra ara-nofo ireo dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'andriamanitra tsy ho tonga mihitsy zany ao amin'ny fanjakan'andriamanitra ray zay paster fa tsindriky kely vetivetika manoteny an'io fa tsy hoe any amin'ny fanjakan'andriamanitra aloha votsy tafiditra fa eto amboniny tany paster za tena miteny aminao io fanaovana kolikoly na tsy rariny io teny eto amin'ny teny io ane fona milaza ty fa asa fiteny asa ty fiteny malagasy fa izy ty ry paster misy hoe miraikiraiky ohatran'ny fitandro ny filaminana afaka misy fiteny ohatra zay asa tsy fiteny malagasy dia indrindrindrindra ohatra tsika fitandro filaminana za zany paster tsy miteny mihitsy hoe ratsy ho an'le mandray vola ny mandray vola zany paster tsy ratsy zany any mila vola daholo ny olona fa tiany ratsy le manao kolikoly misy olona tsara eo anoloanao azonao dia avadika ho tonga ratsy le izy avadika ho tonga ratsy olona dia misy olona manindry vola hoe tiany 2 millions tiany 5 millions dia io olona tsara io dia hoe iendrikendreo io amolony dossier io pote io dia nahazo 5 millions anao dia potenao io olona io zavadozy zany paster eto ambonin'ny tany fa mety faly ery anao mandray an'le 5 millions fa ny zanakao ny apitsiny mety voan'ny accident mialatsiny amin'ny teny zay tsotra mahitsy tonga dia toko direct zay paster fa mitondra oziny io tsy any an-danitra ihany hoe tsy ho tafiditry ny lanitra anao veriny amin'ny fa eto ihany ianao dia hitsinjany vokatra androany ianao mety hoe piasan'ny tribunal ohatra dia faly ery anao nisy hoe tonga dia ty nisy 50 millions nisy 100 millions dia efa rariny ho an'le olona zao fa io olona io ny tokony omenao marina ary ara-dalàna rary misy hitsiny fa nisy nanindry 100 millions dia ozy izy ianao hoe ahodony any io dia ozy izy ianao tsy rarahako ny ranomasony olona io tsy rarahako io raha ho tapaka lalan-dra tsy rarahako io na ho faty any tsy rarahako ny zanana tsinakaninany fa ho gadraiko izy aloha na dia olona manana marina fa nahazo 100 millions anao dia gadrainao io olona io zavadozy zany fa ny vokatra io amin'ny taranakao eto ambonin'ny tany ny vokatra io amin'ny fahasalamanao mety anangana trano be a 4 étage ianao a 5 étage ianao fa tsy asoanao mipetraka amin'ny trano fa ho zavadoza ny toy an-tantaram-piainan'le olona paster tovy asinao ho zavadoza ny toy an-tantaram-piainan'le olona misy aritina zay mety ozy izy inaoko zay mahazo volako zay nahazo 10 millions ko isanandro zay mampiditra 25 millions tena aty-tokantraninay fanaovana kolokoloko fa mahazo ianao fa ho zavadoza ny fiafarany zany na ho anao sy ny fahasalamanao na ho anao sy ny toromasonao tena ampikorotana ny toromasonao tsy ndriko hoe tsy andro a paster tovy ampikorotana anao sy ny toromasonao ampikorotana anao sy ny vady aman-janakao ampikorotana anao sy ny taranakao ny fanaovana n'ireny zavatra ireny paster tovina rivotsy mareo tsy mampatahotritsika fa milaza ny marina raha milaza ny zavatra zany afa ho iaho le mandray fakasitrahana le hoe afa-po le olona ka ty nisy 2 millions
fa tena nafinaritra va de misaotra betsaka rehefa de ty misy 5 million za aloha de manao an'izany hoe pasteur fa tsy haiko nakolikolana tsy fa de afa misy fotoana teny hitana hoe niasa mafy le olona ary tsy araka le karamany ny vola raisiny de ianao no mahatsapanizy mila ampiny ty olona ty afa fakasitrahany fa ty ankiray ty le hoe kolokolo de zao hitanao zao hoe marina de avadikeo tsy marina ary hitanao zao no tsy marina de avadikeo marina de ozy ianao fanefana ray vola tena zava-dozy ho an'ny vadinao ho an'ny taranakao ho an'ny zanakao fiatraikandreny pasteur tovy am'izay zay anao zay zao le eto ambonin'ny tany zay pasteur fa le resako eto indray le resaka hoe fanjakan'andriamanitra mihitsy satria ny olona anankiray mandeha ara-nofo de tsy mahazo mahita ny fanjakan'andriamanitra mihitsy ozy ny baiboly ary misy tenin'andriamanitra ao amin'ny filazantsara ny Matio toko fafito a miteny manao hoe tsy izay rehetra hoe manao tompokotompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra fa izay manao sitrapon'ny raiko izay ny an-danitra zany hoe misy olona maro zany no disy fanantenana ho avy mantsy hoe fitsaran'andriamanitra io tena tsy maintsy ho avy io ary na tsy ho avy ratra zay azy io de eto ambonin'ny tany de fa hitanao zay fitsaran'andriamanitra zay tena tsy maintsy ho avy io ary ny olona rehetra zay namafy zavatra ara-nofo tsy maintsy hojonjainao izay rehetra nafafinao zany eny pasteur ny mahatonga le hoe misy olona indraindray hitorinao tena ohatran'izao de maniratsira manany ihany za efa nahita lehilahy anankiray manana ny maizy azy mpanao karazana hoe aiady tena malaza mihitsy de voronofo tena sady voronofo no forme tsara ny toe-batany mahazo vola de nisy fotoana nitorina ny filazantsara hoe ianao rahalahy tena mila miverina am' Jesosy ianao am'izao tanjaka serinao zao fa maniratsira hoe nareo rahalahy tena nareo ty fivavahanareo ty araka le tentsika teo hoe lavage de cerveau io ny anareo ty resaka fitadiavam-bola io manao tsinotsinona mihitsy zany ny zavatra tsy fantan'ny olona de hoe sady manevateva zany sady manevateva ny zavatra tsy fantan'ny olona de hoe ty taona nomen'andriamanitra anazy tiany ka tsy taona natao ilalovana hoe anaovako zavatra ara-nofo sy filana ara-nofo eritrereto fa raha 10 taona ianao zao na 5 taona ny voasoratra atao anatin'ny baiboly eny tompoko ka 20 taona de efa zay ny nataony raha tahiny mateza ianao nde opitsikara hoe mihoatra amin'ny baiboly tsika ataontsika eo 5 foy ene zany fotoana zany pasteur foy zany ary ianao tsy tompony andronao zany tsy tompony apitso ianao fa misy ene voateraka boka de lasa misy 2 taona lasa misy 20 taona lasa misy vao tena heritreriny mihitsy de lasa de ty lehilahy anankiray tya tafalatsaka tao anatin'izay faniratsirana n'andriamanitra zay de nisy fotoana pasteur ohatra ny tratry ny accident izy io rehefa tratry ny accident de nentiny tao amina trano fivavahana anankiray de rehefa nentin'ny fianakaviana tao am'le trano fivavahana de gaga le mpanompon'andriamanitra namany manao hoe ary tsy ty le namako mpanao ara-marsio ty ozy tena de mpiaraka mitsotra namiko mihitsy ty de za moa anisan'ny nandray an'io rangaha io de tam'izay fotoana zay no nafatarako fa misy olona tara ihany amin'ny famindram-pon'andriamanitra misy olona tena ohatrany hoe efa dila lasa lavitra n'le famindram-pon'andriamanitra mihitsy tam'izay fotoana zay io maso io tsy mikipy fa mivandravandra fotsiny ny ampanarano vavaka le fianakaviana moa zany mba miteny hoe ampanarao vavaka izy pasteur fa mba amonjena amin'ny fanahany ampanarao anao vavaka arao zao vavaka sao Andriamanitra eo tsy miteny tsy mivolana Jesosy eo tsy miteny tsy mivolana asainao mampanaraka vavaka tsy mety miaintsony mihitsy de any atsaika eo antsika moa tsy mitsara olona hoe ny oloatra zany hoe very sa tsy very fa raha ny fahitako azy izy nandahan'Andriamanitra hatramin'ny farany de raha mba ny fahitako azy fotsiny fa tsy mitsara de mety ho very ihany satria nisy fotoana ianao tao anatin'le tanjaka ao sy ny herinao tao anatin'ny volanao tao anatin'ny toe-batanao mbola ao tsara ny sofinao mandre ny masinao mahita ary Andriamanitra miala ny enina aminao mijery amin'ny télévision mijery amin'ny miainao amin'ny radio mpitoro-teny akalamanjana mizara trakte tsy ro ala ny enina taon'Andriamanitra daholo rehetrarehetra hoe ilozy ny fahotana fa miverena amiko de nandale olona rehefa nandale olona taran'izay ataoko hoe famindram-pon'Andriamanitra zay ary zany mahatonga ny baiboly
miteny sy mahitsy ny tenin'andriamanitra eto mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filany nofo ianareo fa ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy dia manohatra ny nofo jereo tsara ny riavany e fa ho atsika kristianina fotsiny zao e raha ataoko hoe amin'ity andro irininy ity zao tsika mandre an'ty fandarana ty inona ny zavaratiany nofo zavaratiany nofo anery zao e matory eo anaty body fotsy le fanahinao te hivavaka hoe andaotsika andohalika hivavaka fa tsy mety amiko ny tsy miresaka amin'andriamanitra alohan'ny atory na alohan'ny foazana le nofonao vao amin'ny fito sasany ariva dia te hatory ary rehefa hoe hivavaka izy dia te hatory fa raha hijery film dia ohatrany milatra tampoko andray dia zany ane pastera no mahatonga le hoe fahotana ihany koa nisan'ny tafiditra ao anatin'ny fiangonany zay natonga ny fiangonany Laodikea tsy mangatsika tsy mafana mety tamin'ny andro ririnina zany hoe tsy nahavavaka le mpino tao nanomboka tsy nanana fiainam-bavaka le mpino dia niovatsikelikely dia tafiditra ny fahotana ny fangatsiatsiahana tafiditra le tsy fahamarinana dia zay no mahatonga ny baiboly manamafy eto ry havana mifanohatra reo zavatra anakoroa reo ny olona raha te hahita ny fanjakan'andriamanitra ianao raha te hahita valim-bavaka eo anatrehan'andriamanitra ianao dia omenao lanja bebe kokoa aloha ilay fiainanao ara-panahy tsy maintsy zany hoe misy zavatra mihitsy zany a ampandeferinao misy fotoana io ara-panahintsika io a resy lahatra mihitsy hoe tianao alim-bavaka samirery ahako ohatra ao amin'ny salongo na tianao vavaka fifadikanina na mba te ho any atendrim-bohitra hivavaka dia zay zavatra zay zao faniriny lay fanahiko zay le hoe mandeha araka ny fanahy ary raha tsy mandeha araka ny fanahy ny olona tsy hahita n'ireo vokatry ny fanahy reo ny olona ara-panahy zany pastera dia tsy mijanona fotsiny anyle miteny amin'ny fiteny tsy fantatra na hoe mirehetrrehetra be ao am-piangonana fa ny zavatra anankiray nambolena de maniry ary vokatry le fanahy araka ny teny teo dia hoe lasa manana fitiavana ka na nataoko hoe olona mpitondra izy na mpanao politika izy na olo-tsotra izy na vahoaka hoentina izy na olona madinika ny fiheverana azy dia le vokatry le fanahy ao anatinao tonga dia fitiavana fa raha mbola tsy mibebaka le olona zany hoe tsy naray an' Jesosy Kristy tompo tsy mino an'ilay herin'ny azo fijaliana zay resantsika eto mety tsy fantany akory zany mety betsaka amintsika ane mahay an'ilay hira manao hoe ny azo fijaliana no haitsika miran'izany fa le zavatra hoentin'ny lizy tsy fantatsika mihitsy hoe inona ny vokatry ty azo fijalian' Jesosy ty fa ny olona tena hoe mahalala n'izany zava-miafy ny azo fijalian' Jesosy zany a dia misy toetra miova ao misy fomba fiainana miova ao misy na ny fijerinao na ny fihinanao na ny fomba fiteninao na ny fotom-pisainanao dia araka le zavatra andraisana teo hoe voasasan'ilay tenin'andriamanitra ny olona rehefa nandray an'izay heriny azo fijaliana izay a paster Ertina voasasan'ny tenin'andriamanitra le olona mazava tsara zay pasteur sady eto ampamaraparana ny ankomotsika amin'ny rahalahy ny nofo manohatra ny fanahy ary ny fanahy manohatra ny nofo ny voalazan'ny baiboly eto mbola amafisika ny pasteur hoe manana andraikitra goavana itsika mpitory-teny ny amin'ny fitezanany ondry satria zay zavatra ampianaritsika ihany no iainan'ireo olona ireo zay zavatra hitezantsika sakafo metsika ihany io ne ny calcium amin'ny vatatsika ne na vitamine amin'ny vatatsika pasteur dia miankina amin'ny hanina ho antsika ihany dia ohatra zany koa ny ara-panahy mahatonga ny ara-panahin'ny olona lasa tsy mahazo aina ary zay ny tena olana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao maina le ara-panahy maina le ara-panahy zany hoe raha tarafiny aty ivelany dia ohatra ny efa mpivavaka daholo ihany ny olona rehetra raha jereny aty ivelany sy ny fihetsika tsehana dia ohatra ny mpino daholo ihany ohatra ny efa mivavaka daholo ohatra ny efa tena mivavaka daholo fa rehefa tena zohina ny ao anaty dia mbola misy zavatra be da be ary io ange tonga dia tazanao amin'ny tokantranonao ao matono mitafiditra ao anatin'ny tokantrano izy le tenin'andriamanitra eto Galatia 5:20 andininy faharoapolo hoe ny vokatry miariary ny asan'ny nofo dia fitsangajangana fahalitoana fijejejona fanimpotsafo fandrafiana adilà fiafinafonana fifandirana fifampiandaniana fisara fitokolo raha hitanao an-tranonao zany nefa nareo menakavy samy mpivavaka daholo dia tonga dia fantatrao zany hoe misy fahotana pasteur misy vokatry ny nofo ao
azonao tafiditra ao tafiditra ao mato misy mikorotana ka misy ne misy ary tsy misy olona androkan'io ao raha tsy ianao mihitsy ny maiky dia ianao ihany mandroka an'le izy ao ianao no mibebaka manala le fahotana ao anatin'ny tokantranonao satria ny fahotana no hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra tsy azahoantsika valim-bavaka ny fahotana misy olona matsy indraindray misy olona manatona pastera hoe tapao ny ozina eo amiko fa ny fanapahana ozina voalohany indrindra dia ianao mibebaka amin'ny fahotanao fa raha mbola tsy tapaka ny fahotanao tsy ho tapaka mihitsy ny ozina amin'ny fiainanao naoroana devoly azy ianao ka hanafatra vazava any ampitany ranomasina tsika ary dia hitsangana amin'ny Matthieu Elisélisa anao délivrance miaraka amin'ny Davida sy Abrahama dia tsy ho afaka mihitsy ianao raha tsy ianao mihitsy ny tapakevitra aloha hiala amin'le fahotanao marina zany pastera ary zay no anendriko tsara n'le izy hoe resaka tenin'Andriamanitra aloha voalohany pastera tofo resaka moa tsika momba leo azo fijaliana maly androany rahan Jesosy rehefa mivavaka ianao anisan'ny zavatra ngeza be ny fangatahanao ny rahan Jesosy anadio anao anisan'ny zavatra ngeza be ny fangatahanao ny herin'Andriamanitra anampy anao fa anisan'ny zavatra ngeza be ny fahalalanao ny tenin'Andriamanitra ny fahalalanao ny sitrapon'Andriamanitra ary zay foana no mahatonga ana pasteur ny teny an'le hoe manana ny raikitra hoe iverenako moa zay resaka zay pasteur ny mpitondra fivavahana ny mpitarika fivavahana satria mahatonga n'ireo olon'ireo misy korotana ao anatin'ny tokantrano mahatonga ny firenena hoe mitombo ny mpangalatra mitombo ny asan-jiolahy mitombo ny fahotana manana ny raikitra ny mpitondra fivavahana ampianatra n'ireo olona ireo ny tena sitrapon'Andriamanitra ny mpitondra fivavahana miaraka amin'ireo olom-baositra rehetra mihitsy pastera manana ny raikitra isika mahatonga ny firenena ny mpanao politika mikorotana dia misy andraikitra be da be antsika mpitondra fivavahana satria ireo olona ireo nge dia any am-piangonana ihany rehefa sabotsy ireo olona ireo dia any am-piangonana rehefa lahady fa matoa zany misy ny fifandirana fiafinafonana ady na fifandrafina misy ny hoe mety fitiavatena misy ny kolikoly misy ny famamona ozy ody ratsy ny fialonana sy ny maro samihafa matoa misy reny any am'birao isan-karazany dia misy zavatra mihitsy fa mola volana ty anatin'ny tontolo ara-panahy zany hoe le ara-panahin'le olona tena milatsaka ry ambany ary dia le ara-nofo no misongadana dia io foana nefa ny etam-pamaraparana pastera io misy zavatra kely azavato pastera misy indraindray mety fitakara-pivavahana ihany a hoe mahita ny mpitondra fivavahana am'izao fotoana zao fa mirodorodo makany am-piangonana ny olona dia ohatrany hoe mandroso ny fiangonana na hoe mazoto mivavaka ny olona fa ilay olona tonga ao am-piangonana ve apetrao zay fanontaniana zay miova ve le olon'ireo tena nandray an' Jesosy ve le olona tena mibebaka marina ve le olona tena olom-bavonjy ve le olona fantany ve lay hoe heriny azo fijaliana zay namonjena azy tena fantany ve hoe voasasa sy voadio any rahan' Jesosy izy ary tena fantany ve hoe ambody mitafody zanak'ondry izy sa tena ondry sa osy ihany koa zay zavatra zay zany tsy apetraka mazavatsara mihitsy pastera satria tato anatin'ny 10 taona tato ato kosa aloha ny zavatra hita dia hoe mazoto mirodorodo makany am-piangonana ny olona fa tena olom-bavonjy marina zay ny fanontaniana mipetaka zay tena afaka mifahotana marina ve izy ireo sa mpamonjy fivoriam-bavaka fotsiny fa lasa mamita tena ihany le fivavahana dia lasady mamita tena lasa famitahan'olona ilay fivavahana lasa famitahan'olona satria ny tsisy fomba tsisy eto ambony tany pastera fomba hanovana olona sy ny toetran'olona raha tsy am-piangonana ihany tsisy toerana na orinasa na fikambanana na fianarana afaka manova toetran'olona tsy misy raha tsy am-piangonana tsy misy mpanota miova fo raha tsy ao am-piangonana na dahalo miova fo raha tsy ao am-piangonana na ny any amin'ny toerana fianarana ady ny any amin'ny miaramila dia fianarana miady ny any tsy manova toetran'olona any fa mampitombo fahalalana dia mianatra miady fa raha mpijangajanga ny olona dia tsy ohatra izy mianatra miaramila dia tsy hoe mivoaka avy any izy dia afaka fijangajangana azonao raha ohatra le olona ka manana toetra ohatra hoe faratsiana ohatra hoe tia filana na tsy manova olona raha mianatra dokotera izy ohatra azonao dia tsy manova toetra mihitsy fianarana dokotera fa ny fianarana dokotera dia mianatra ny hoe mitsabo marary izy
dia manasindra manara fa tsy hoe lasa afaka amin'ny fialonana izy ohatra zay ko raha ohatra hoe nianatra momban'ny informatika izy dia mahay izy ny resaka informatika mahay resaka ordinateur fa tsy hoe lasa olom-baovao akory izy ny dikan'izay dia lasa hoe satria izy nianatra informatika dia afaka tamin'ny toka ny hoe afaka tamin'ny toka na hoe ny formatena daholo ny disque dur ny tao anatin'ny lohany tao satria efa nianatra ordinateur izy ka tsisy mahova olona sy nitoetran'olona raha tsy ao am-piangonana azonao ny tenin'Andriamanitra ihany no miteraka andreo olon'ireo ozy izy ny boky ny Petera manao hoe efa teraka indray ianareo tamin'ny votsy mety loha dia ny tenin'Andriamanitra sady velona ny maharitra tamin'ny votsy mety loha dia ny tenin'Andriamanitra ka zay le izy ao am-piangonana ihany no afaka manova fisainan'olona manova toe-panahin'olona toe-pon'olona ny toetran'ny olona dia tsy misy ny afaka miovy io raha tsy eo anatin' zany hoe le izy zany pastera miankina amin'ilay sakafo atolotritsika mpanompon'Andriamanitra mpitondra fivavahana zay zany le izy hoe le teny hoentiko le fampianarana hoentiko lay Jesosy izay mampiteny ao no manova n'ilay olona fa matoa misy olona tonga ao nefa tsy miova dia misy andraikitsika marina tokoa zay pastera misy andraiky tsy mitondra fivavahana matoa zay foana le izy mahatonga ny olona anana fahatahorana an'Andriamanitra ka tonga azy tsy anao kolokolo tsony kolokolo ratsy amadika ny tsy rariny ho lasa rariny amadika ny marina ho lasa tsy marina dia tsisy maovan'ireo olona ireo io zany nao ataona hoe hiady amin'izao tsika dia ampiasainy re ampiasainy ty jiaraka io pastera toetran'olona no mila ovainy tsy ndriko tsara zay ary tena mila toroteny ary tsika eto manana tondrotsony afaka mampita ny olona amin'izany satria ny teny filamatra eto amin'ity fahita lavitra moa pastera teny hoe amity TV manova olona manova fiarahamonina manova izao tontolo zao manana tondrotsony tsika ampafantana le tondro reto satria tsisy fomba tonga ny olona tahotra an'Andriamanitra zany raha tsy amin'ny toroteny ohatra zao ary ny kolikoly anefa tsy resy zany raha tsisy fianarana afaka hiady amin'ny kolikoly zany tsisy formation azonao ampitaina hoe hiadiny amin'ny kolikoly zany ny ahafahana miady amin'ny kolikoly dia tia pasteur fatahoran'ny olona an'Andriamanitra satria ny kolikoly dia fahotana ary kolikoly io tsisy olona manao kolikoly any amin'ny arabe zany fa any amin'ny afiny ary ny olona rehefa manao kolikoly na manao risoriso na manao zany dia hita ny fomba amadiana ny hoe iato ny ampidirantsika azy avadika ato ny dossier ataontsika kely ohatran'izao atao kely an'izao dia avadika ny tafavoaka io dia avy eo ny ranomason'olona no sotroinao ny alahelon'olona no hoaninao ny atsembroan'olona no tsetsefinao ary dia tena milaza aminao ariavana le izy hoe aretotsika mampafantatra an'izany pastera faly renao mandray hoe tonga ny vola ary malala hoe tafita ndana mividy tomobile dia tsy fantatrao nefa fa i tomobile zay vidinao io ihany no amonony zanakao i tomobile zay vidinao amin'ny ranomason'olona i tomobile zay hoaninao amin'ny alahelon'olona i tomobile zay atsembohan'ny olona ny tsetsefinao io ihany no amadika anareo menakavy any anaty atsana amin'ny fomba tsy eritseretinao akory ary fomba tsy ampozinao mety ho ianao mety hiteny amin'ny chauffeur mitandre mary chauffeur tany mandehana moramora io tanin'olona nangalarinao navadika eo io ihany io no tsy mampahita tory ianao ary mivadibadika ianao fa tsy mandry fahalemana mihitsy ianao amin'io satria alatra le izy anangana trano anao fa amin'ny fotoana hitokananao an'io mety ho fatitapikinao me amin'ny fotoana anokanana an'io mety ampididozanao azonao ka izy zany rehetrarehetra zany pastera tsy fampitahorana hoe aho tsy indriko tsara tsisy mampatahotra anao zany eto fa milaza aminao ny toy any asy ny marina hoe inona ny toy any li tsy fampitahorana fa io moa ohatra nireny le milaza filazana fanairana na filazana amin'ny tatao rehefa misy cyclone ho tonga dia ny cyclone ho tonga tsy fampitahorana hoe asio fasika ny atafitrano nareo any nareo any amin'ny faritra ambany mekara any amin'ny faritra avy nareo any amin'ny avy loatra midina amin'ny atonontonony tsy midika akory hoe fampitahorana zany fa ho avy ny loza fa rehefa tsy miala le olona tratry ny loza izy pastera ka zazavira resantsika amin'ny rahalahy zany aza tena tokony ho faly le olona mandeha zany hoe zany very pastera zany hoe mety hitranga n'ity zavatra mahazo anay ty fa tsy hoe heritreritra ianao manam-bola ohatra sanatria dia ibody tanin'olona satria manam-bola ianao tozy izy anao hoe ahodiko vitako manodina ny ohatra ny fara aitsika io za malala vitatsika zava-doza ny pastera
tena zava-doza fa mety ho azonao tokoa le tamin'olona fa ianao fa mieritritra eo ianao zanakao kely menadary io na izafo kely loa tsy foinao io na lotely menadaky dia ianao ve mieritritra an'ireo hoe satria nahazo vola dia ianao ko vitanao ny aro an'ireo na ny ainao azao paster izy ka izao toroteny izao dia tena fampafantarana mihitsy hoe raha misy manome vola raiso rato ka amin'ny rariny amin'nitsy amin'ny mariny azonao raha fakasitrarina men'ny olona anao tsy maninona ny mandray vola paster tsy ratsy mihitsy raha mandray vola amin'ny fifalian'ny olona tsy ndriko tsara paster amin'ny fifalian'ny olona fa tsy amin'ny alahelon'ny olona tsy amin'ny ranomason'olona tsy amin'ny ranomason'olona misy fotoana nge paster misy ohatra sanatriko tany amin'ny filaminana ka draiko ny zanako raha tsy mandoha ny tenao nefa le zanany mety hoe tsy manao ninina koa le olona mitondro ny olona io ka na voatondro izy aloha dia efa alefanay io ka mila manome 2 millions 5 dia le olona zany tena efa fahadiranovana efa mahantra dia ozy izy ianao tsy manaiky dia lasa le olona mivarim-pananana lasa le olona mivarotra an'ity misy zavatra tena tsy fon'le olona mihitsy lasa le olona mitsosa dia omena anao dia faly arenao dia ozy izy ianao hoe afaka nareo efa nandohan'ity dia faly arenao fa iny alahelon'olona iny dia tena miteny aminao aralafa tsy asoanao iny tsy mahasoanao tena mahitsy apastera miteny an'le tokoa mety tena izao toroteny zao fa miteny aminao jereva foana ty fandarana ty fa mahasoanao ty ary izao toroteny zao tsy fanamelohana anao na fampitahorana mbola tsy ndriko tsara fa tena fampitandremana hoe zavy tena mety isy zavatra tena misy paster ary zay no mahatonga le zavatra mitrangatranga tampoka tsy ampoziny reny hoe marary tampoka zanakao tsy eo miditra hopitary tampoka voany accident tampoka ianao ohatra misy zavatra manindrona tampoka any amin'ny fonao any dia andanina entina ny lary anao tsabona dia andanina 300 millions dia le vola kely ntsetsyefinao kely taman'olona tetsy nangonina tany banky dia iny ndray ny entina tany lary anao iny tsabonanao zany rehetrarehetra amin'ny manaraka paster tozatsika tetsy fa le izy raha tsorina resaka dia zao hoe mila miofotsika paster ny fahotana tsy masoanao ny fahotana tsy masoanao ny fahotana tsy masoanao fa mila mandray fipetra ianao ary mila manolo tena lalina ho an'i jesosy ianao aza mieritreritra satria ianao fa miditra am-piangonana dia hoe nanolo tena ho an'i jesosy fa tena mila miala amin'ireo fahotanareo anao ary lalana voalohany dia efa nampianarina hoe angataony raha an'i jesosy amin'izao alina zao anao raha mareny ty fandarana ty na maraina na tsy fantatra nataona dia mibeba dia mandadiza mihitsy tompo mamelany eloko mifona aminao amin'izao ianao mahatsapa zao toroteny zao ngamba le olona paster dia tsy mahita torendreo manalana dia hitanao zany resako zany amin'izao ianao mahatsiaro izanako lahatokana io efa andaninao 4 millions ary makany France foana isam-bolana mitsabo an'io zanakao indimy isa-taona makany France efa tany iainga mitsapo ny zanakao fa tsy sitrana dia amin'izao ianao mahenao ty fandarana ty hoe tena zay marina izy ohatra ny tena misy zavatra ifandraisany amin'le alahelon'olona nataonao dia fibebahana angataony rahan' jesosy dia malora tena lalina tompo an'olo tena ho anao dia ampajanona ny fahotako dia izao manonera ny fahotana vitanao dia tena mitedava za dia tena hito ndray pastera tena milaza raha tsapanao matorotoro ny toroteny renao ny fampianarana renao ohatrany tsy tena manovanao fa ohatrany mampiraikitra anao fahotana dia mitedava toroteny mitedava fiangonana sy toroteny zay manovanao ary ampialanao amin'ny fahotana anampy anao mitedava toroteny izay mahatonga anao feno herin'andriamanitra ampialanao amin'ny fahotanao io fa ho simba ianao raha tsy jesosy manafaka anao mazava zay paster mazava paster le vavakitsika misaorandrina tompo raha afaka anampianatra an'ilay tolona ireto satria misy zavatra ndraindray tokoa ny tsy fantatray misy zavatra ndraindray tsy hainay akory nefa hiainanay nefa ataonay fa androany ianao dia nampafantatra anay hoe tena misy zavatra tokony amboarina misy zavatra tokony ho ahitsy misy zavatra tokony ho atao ka mino raiky malalaka fa izany fampianarana zany toroteny rehetrarehetra izany ane dia tonga anay tena atakatra tsara alala tsara ny larana tokony izy olana sy alala tsara ny sitraponao zay tokony ataonay atonga anay ho afaka amin'ny fahotana ho afaka amin'ny faratsiana ho afaka amin'ny adalana ho afaka amin'ny ozina maro isan-karazany ka tonga anay anana fiainana vaovao sy anana fiainana mety miaraka aminao misaotra indrindra tompo taio zany toroteny zany ary tena izy vokany ane zany amin'ny fiainan'le tolo reta
atonga ny tena ibebaka ary atonga ny tena olo-mavonjo marina amin'ny anaran' jesosy amen. Ya de ohatr'izay aloha zany ny amin'iny fandarana iny a toy izantsika indray raha apitso raha toka sitrapon'Andriamanitra ny ilazao ny namanao a fa mbola vao manombonomboka ity fandarana ity zany efa nisy herinandro vitsivitsy nanombohany a fa de miainga fampianarana fototra ara-baiboly zay nyverina hoe soa sy anovany ara-pananao sy ny momba ny tenanao a ray manontolo. Pasteur Hertina, Pasteur Tovina Rivotra Marivony niaraka tamintsika teto tamin'ity androany ity veloma topoka. Veloma topoka. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Fandaharana arahinao eto amin'ny Amitié Télévision isakariva manomboka amin'ny 8 ora sy sasany. Iarahana amin'ny Pasteur Hertina Randriary Malala sy ny Pasteur Tovina Rivotra Marivony. Ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay.